One of the big focuses that iray amin'ny voalohan-darana amin'ny fifanahy fifaliana miara aminalao miome mitantaratsika ary indraindray toa mafy loatra kanefa miezaka foana ny atsara zahay fa raha vao tsy misy io fifaliana dia ny fiainanay mianakavy ny tena sarotra. Rehefa vita mariazy izahay dia nihevitra hoe fafinaretana avokoa ny zavatra rehetra ary mampientanentana. Isaky ny fampijery izahay dia mahita kintana eny amin'ny masony iray. Nefa tsapanay avy eo ny fitiavan-tenanay sy fahasamihafana misy eo aminay. Mifanditra amin'ny zavatra rehetra izahay. Matetika aza tsy mitovy hevitra. Tena samihafa toetra izahay roa. Izao olona mialamailaka mahery toetra fa izy kosa tena medameda. Milamina tsy makalagy kosa angamba. Mahatonga fifandirana eo aminay mivady izany zavatra izany. Ka dia tsy maintsy mianatra mipetraka izahay ary mitady foana ny anaovana izany. Mino fa ninonina fifandraisana dia verina fifaliana noho nizay miditra amin'ny fifandirana. Rehefa tsy misy vahaolana tsy misy ny fifamelana. Ny fitiavana no mibaiko an'izao tontolo izao. Ny fiavana no fifaliana lehibe indrindra ho antsika. Kanefa rehefa mijery manodidina isika dia mahatsapa fa ny mpivady, ny ankohonana dia mandalo sedraralina. Nofisitsika ny ampiady rima ny fitiavana sy ny faharetana, kanefa saron'ny kolotsaina tia manary isika. Mifindrafindra fitiavana ohatran'ny fitaovana solosoloina, manaraka ny filana fotsiny. Mbetika mifandray, mbetika tsy, tahaka ny fanaovantsika amin'ny Facebook ireny. Miankina betsaka amin'ny fihetsepontsika amin'ny fotoana iny dia sahirana mafy isika mitady izay ho vady. Io kolotsaina vonjimaika io araka ny filazan'ny Pape François azy dia tsy hoe tsy misy fanafanentsony fa nampy natao hotratrarina izy io amin'ny fiarahamonina ankehitriny. Ny fianakaviana dia famantarana sarobidy ary mpitondra fijoroana vavolombelona faminaniana. Izany nentin'ny Papa Ray Masina ny Augusta 12 tao Dublin, olona miisa 7 no nivory tao amin'ny Croke Park Stadium. Ry fianakaviana malala, ohatra ny ahoana ny fiangonana raha tsy misy anareo. Toy ny tsangam-bato, fiangonana olon-tokana. Mba hanampy antsika hiaiky ny hatsaran'ny fianakaviana sy ny mahazava-dehibe azy, miaraka amin'ny hazavany sy ny haloka no nanoratana ny fifaliana ny fitiavana. Raha tsy mikolokolo ny fahafahantsika ifaly noho ny hatsaran'ny hafa isika, indrindra raha ohatra mifantoka fosiny amin'ny filantsika manokana, dia mangeza ny tenantsika hiaina hafaliana kely, satria hoy Jesosy, mahasambatra kokoa ny manome noho ny mandray. Ahoana ny fandraisan'ny Lasolo sy ny Amorisy Letitia mba ahafahana manesika ny fiangonana? Amin'ny fomba fiteny ataon'ny Papa Ray Masina dia hita fa afaka mikasika ny tsirairay izy ary manentana ireo rehetra izay manompo eo amin'ny sehatra ny fianakaviana sy ny mpivady rehefa miteny. Taloha aho mampiasa ity voambolana ity, maka ohatra kely aho. Miteny isika, mbola misy ny teny foana izany any amin'ny toeran-kafa. Ampiasaina ny fiteny mifanohitra, azo atao voarara. Kanefa ny Papa Ray Masina dia tsy mampiasa velively io fiteny mifanohitra io, azo atao voarara io. Ny antom-pisitsika dia ny fampahafantarana ny lalan'ny fitiavana.
voakasika ao anatin'ny taratasy lava dia lava ny fianakaviana avokoa ny mpivady tsirairay avy satria ny fifalian'ny fitiavana dia mikasika azy ireo ary dingana misy azy amin'ny lalana mampiavaka azy ireo misafidy ary miverina misafidy izany dia asa mandritra ny fiainana kanefa tanora maro ankehitriny no matahotra ny voady matahotra ny hovery fahalalahana matahotra ny horendrika ny fikasana manambady mitaizany ankizy tokapo inona ny tena ilaina an'izany ary raha tahiny tokoa ka fanapahan-kevitra ny anorona fifandraisana mijoro tsara mampiakatra antsika mampitombo antsika fa tsy hoe mampihena ary raha ilay mary azy no tena tahaka efa nylozan'ny toetrandro no tena lalana mitondra amin'ny fiainana. Je pense que beaucoup de personnes izaho dia mihevitra ary ny mpamparay masina koa dia milaza izany fa maro ny olona diso hevitra momba ny fitiavana ao anaty tokantrano sy ny fianakaviana hany ka rehefa misy olana dia adaboka avokoa ny zavatra rehetra tsy hoe tsy ho poretin'ilay fandriana diso ambony loatra fa mifamaly hoe resy isika tamin'ity zavatra sasany aoko izay avela ho any dia miraviravy tanana. c'est fini et tant pis on baisse les bras. Et donc le grand danger io olana goavan'ny fiarahamonina izay miazakazaka dia miazakazaka dia miaraka amin'ny fampiasana ny teknôlôjia nomerika misy ireo sary izay mifamezivezy haingam-pandeha loatra kanefa ny fotoana ny fitiavan'olombelona dia fotoana izay tena lava ary mila manaiky fa tsy ho lavorary foana isika tsy anatin'ny lafatra foana ny zava-dehibe dia ny tonga saina isika fa nisy ny fanombohana ary rehefa tomboka dia misy ny mibadabada mianjera tena hadalana ny mijanona tsy mandeha satria lavo teny an-dalana ary mandinika aho fa izany ny hafatra lehibe avy amin'ny mpamparay masina ny fahatsora ny fitiavana. Ny fampelezan-kevitry ny fandaniana dia mampiseho ny sarisary ny zavatra fosiny ihany izay tsy misy ifandraisany amin'ny tena zavamisy mety kokoa ny manaiky miaraka amin'ny mahizy azy ny zavamisy ny fetra ary ny fanamby sy ny tsy fahalavorariana mihaino ny ansy hitombo miaraka sy mikolokolo ny tanjaky ny firaisankina ninoninona miseho. Un défi important qui nous semble en France. Fanamby iray izay mba toerana aty Frantsa sy amin'ny firenekafa ny fahafahana mampifandanja ny fiainana arak'asa izay mazana mandrepitra mpivady sy ny fiainatokantrano izay misy ankizy koa maro ny zavatra atao ary ilay fandavantenany tsirairay hanana fivelarana na eo amin'ny sefratry ny asa na eo amin'ny fialamboly na eo amin'ny fifandraisana amin'ny namana ary miaina ny toerana omena mpivady raha oharina amin'ny fanirinany hitombo sy hivelatra amin'ny sehatra samihafa. De s'épanouir. La journée, tout le temps. mitaky fanapahan-kevitra matotra sy fandaminana fandaram-potoana ny fialamboly izany mba ho maro izy matetika ny fotoana ho an'ny mpivady fotoana maimam-poana sy kanto miandavanandro ary mba tsy ho faralaha-potoana rehefa navita etaeta tiana ny atao rehetra noho izany dia safidy ny miverina manao mba ho tena loha laharana ny fifandraisam-pivady ary mandray anjara ihany koa izany amin'ny fivelaram-piainam-pivady sy ny tsirairay ary ny fianakaviana manontolo. Génial! Fomba manandanja sy voatokana hiainana ny firesahana eo amin'ny fiainatokantrano sy ara-pianakaviana, hifandraisana sy hahamatotra ny fitiavana, fa mila fampianarana maharitra sy sarotra. Zavatra mifanohitra nefa mahagaga eto amin'ny tontolo izay anjakan'ny fifaneraserana izay anjeran'ny fampahafantarana foana tsy mitsahatra ny mifanakalo izany eo amin'ny fitaratsika nefa ireo miaraka malina fa matetika tsy mifankalala izy ireo revo ao anatin'ny onjam-piainana ireo feim-potoana repitra ny fahalevana eo amin'ny andavanandrom-piainana. Eritretra fa mirindra ny fiainanay ary tena mirindra izany kanefa mila mihoatra noho izany Andriamanitra ho anay manana tetika asa lehibe ho an'ny fianakavianay izy. Mino fa anisan'ireo zava-dehibe voaraiko izany. Rehefa miresaka amin'ny Louise 17 taona taty aoriana, rehefa eo andalam-piresahana izy dia tonga dia omeko valy ny avy hatrany fa tsy hainao tsara akory izay zavatra teneny amiko. Anisan'ny fanambiko ahy amin'ny mahalelahy ahy
rehefa mangataka zavatra amiko aloha izy ny fiesiko dia miezaka mitady vahaolana ho azy ny hanana valiteny vonona ho azy nefa matetika izy te hiresaka sy hizara zavatra iainany fotsiny azoko fa tsy afaka ny hahafantatra ny eritreritro Frank raha tsy milaza izany aminy aho ary raha tsy avokako ary mahatsapa aho fa na voaray fomba maro amin'ny fampifanerazarana izahay roa ary ho a dia tena fanomezana lehibe izany tena zava-dehibe ho anay No, nasze małżeństwo jest długie i... manana fiainana ara-panambadiana mbola ho lava sy feno izahay aoriananay ary sahala amin'ny divay tsara io fiainana io izany hoe arakaraky ny taona mandroso no ahatsara io fiainana io rehefa omena fepetra tsara izy tena nanomboka tamin'ny fitiavana lehibe izahay na tamin'ny fahafanretana lehibe aza nefa vetivety dia levony izany nefa nanapa-kevitra ny hanohy izahay ny fotoana fanalahidy dia ny herinandro ny kana izay tena nanombohanay ny arany vavaka kihondalana ho anay io ary afaka milaza izay tsapako aho nanomboka niaray asy izahay tamin'ny fomba nafinaritra be ary hitanay fa mifameno ny fahasamihafanay telo taona lasa izay dia niara-nanoatranarana tamin'ny vondrona mpandihy iray ao amin'ny dihy tango mila ataonao izay azahoany miara-mandeha aminao aina ary ataony ny azahoanao aina koa mila mifampitsinjo ny tsirairay afaka manao izay rehetra izahay tsy misy olana fa mila mifampitsinjo ny tsirairay ary mila mahatsapa izany eo amin'ny dihy tango dia mifampiankina izahay mila hatsapanao ny ankilany ary izy koa mila mahatsapanao tsy afaka mandeha tango raha tsy tsapanao ny ankilany sekoly fianarana io fifampokasohana io karazana fitaovana ampiasainay nampiarina efa haditry ny ela ny atao hoe jeritodika izay ahafahana mipetraka ary miteny hoe inona no iainantsika farany inona no niainantsika niaraka inona no niainantsika niaraka tamin'ny zanatsika ahoana ny fomba nyraisan'Andriamanitra tamiko tamin'ny alalan'izany fantanina somary lalina hianarana izany mitazo lazaina hoe tsotra nefa tsy tena izany ilay izy ary efa nahavita ny fampizarana iainanay izahay fa tsy izay nieritreretinay indrindra izay lehilahy mora aminay ny milaza ny eritreretinay fa tsy izay iainanay dia mampandroso izany marina fa tiako ny milaza hoe eo amin'ny fianakaviana dia mila mianatra ireto teny telo ireto isika Tu le hai detto. 3 parole. Scusa. Azafady. Per favore. Raha sitraka e grazie. Misaotra. 3 parole. Sorry, please, and thank you. Come erano 3 parole tutti? Can we say them again? Tutti. Sorry. Misaotra. Azafady. Raha sitrakao averina indray azafady raha sitrakao misaotra tsy hainiko tsara misaotra betsaka rehefa mifamaly ianareo ao an-trano aza adino alohany handeha hatory ny mangataka famelana ary miteny hoe diso aho manao fifamelana alohany mifarana ny tontolo andro tandremo ny ady mangatsiaka ao an-tokantrano ny tokony atao mifampijery mifanoroka mifanome teny mamy ary miverina toy ny teo alohany rehetra milaza izany aho satria rehefa manao izany ny tokantrano dia mateza izy izay
misaotra azafady raha sitrakao teny telo mampiova fiainana betsaka ireo mpivady no niaina io andram-piainana io mba tsy tenena hoe fiovana ifotony amin'ny alalan'ireo herinandro-kanana ataon'ny fikambanana chemin neuf ny sosikevitra rehefa nasaina hiverina Andriamanitra niverina amin'ny fiainantsika sy haka ny toerana voalohany rehefa mipetraka ampanetretena miaino azy isika dia tanteraka avokoa ireo fahagagahana rehetra izay no niainan'i Rebeka sy Davida sarotra be ilay izy betsaka ny ratra maro ny fijaliana tsy mba mifampiaino izahay tsy ny famelaintsony izahay ary tsy niara-mivavaka izahay mandeha samy miany misy azy dia mifankahita indray ato an-trano samy manana ny alehany izaho mikarakara ny zanakay Davida nanao ny asany andavanandro izy noho izany dia nisy disadisa lehibe teo amin'ny fanambadianay nisy fotoana nisarahanay noho izany samy tamin'ny toerana nisy azy lasa taoriana kely dia azoko fa tsy fiainana ho ahy izany dia no tany an-trano aho nangataka famelana tamin'ny vadiko aho ary namelahy izy io famelana io no nanokatra ny varavarana ho an'ny fanam-panahy bebe kokoa ahy ary izany no nahatapa-kevitra anay roa hanohy ny dianay dia nieritreritra izahay ny ametraka ny Jesoa eo anivonay hianatra hiresaka hianatra mifampiaino ary hianatra miaraka mivavaka ary amin'izao fotoana izao dia manjaka ao amin'ny tokantranonay ny hafaliana ny fampiresahana dia mitohy ary Kristy no anivonay ie hafaliana sy fitiavana be dia be indrindra fitiavana amiko kosa ny nanampy ahy dia nahatsapako fa eo amin'ny fanambadiana ny marina dia tsy ny vady no fahavaloko tokony hovonoko tsy izy no tokony adiko fa ny mampisaraka anay ny mamparary anay noho izany dia afaka miara-mipetraka miaraka ary mifampizara sombina fahamarinana sombin-dalana kely hijerena hoe ahoana ny androsoana eo amin'ny lafiny iray eo amin'ny disadisa iray ahoana no ahitana fomba miaraka hiadiana amin'ny mampizara anay fa tsy hiady ny anana ny rariny fotsiny hatrany hatrany manamarinana ny tena nanao dingana lehibe teo amin'ny lafin'ny firaisana ranofo ny fiangonana nasa ny laza zavatra izy ary tsy nijery lafiny ratsy intsony toy ny nanamelohana azy tamin'ny taonjato lasa ny firaisana ranofo toeran'ny hafaliana sy ny ratra toeran'ny fijaliana sy ny fahalavorariana Andriamanitra no namorona ny firaisana ranofo izay fanomezana mahatalanjana ho an'ireo nohariny. Ny firaisana ranofo dia fomba fiteny iray andraisana iray hafa ampahamendrehana miaraka misanda ny masina izay tsy azo hidovirana. Ny firaisana ranofo na dia mifamatotra amin'ny fitadiavana fahafinaretana aza dia manjary mahagaga. Die Sexualität, das ist ein Bereich, hoahy ny firaisana ranofo dia sehatra tena manandanja toy izay fotoana haditrin'izay ary tena tsara izany teo aminay. Nefa ny fiainanay niaraka tamin'Andriamanitra dia nanome anay io lafiny lalina io ary nanampy teo amin'ny fivelarana. Miaraka aminay Andriamanitra eo amin'ny firaisanay ranofo. Und gleichzeitig ist das ganze Gebiet der Sexualität. Miaraka amin'izay, io sehatra rehetra mahakasika ny firaisana ranofo dia toeran'ny ady satria eo no hifanena sy ampisehoana ny tena toeran'ny ady satria be ny fahagapanahy. Und umkämpft heißt, dass es miaina amin'ny fiarahamonina fenoky sary isika izay manambara fa tokony hiainana firaisana ranofo, tokony hitondrana azy ary misy haino manjery sy sary vetaveta. Und ich selber habe niainako ny tena fahafahany io sehatra io. Wichtige Befreiung erlebt. Nandramako ny hoe ahoana ny anasitanan'Andriamanitra antsika tahaka ny nanasitranany ahy
izao dia olona tena tia mifeny zavatra rehetra mandamina sy manomana antsitrapo ny zavatra rehetra ary tia manara-maso ary mifanohitra tanteraka amin'ny resaka fanomezan-teny izany izay tsy mila manara-maso ary manome fatokisana tanteraka tena afaka mijoro vavolombelona amin'ny fanantenan'ny mpivady hoe matotra ary tena afaka mankafy firaisana ranofo feno fivelarana. Ça traverse toutes les cultures. Miampita ny kolontsaina rehetra izy, fa na any Azia, na any Eropa, na any Amerika, na any Afrika, io fanontaniana momba ny firaisana ranofo io dia eo foana. Ary matetika izy no iainana toy ny fijaliana, avy eo dia misy fifaliana, saingy voafetra ihany anjara brika eo amin'ny fiterahana, kanefa tsy lasa lavitra izany. Marina fa manana ny anjara ny fiangonana, satria ny fiangonana dia manana antitrantitra betsaka momba ny fananahana mba hananjanaka. Ny fiterahana dia apahany kely amin'ny fiainantsika ranofo, 7 taona no niainana ny fiainana ara-pananahana, apahany kely izany. Ary ny tena mahafaly dia naheno an'ny Papa namerina ny lanja tamin'ny olafiny io. Ary dia nilaza izy fa misy endriny mampiavaka azy. Dia ny firaisana tena fototra izay tena zava-dehibe satria mampifanakaiky ahy amin'ny iray ary mitondra ny fitiavanay mihoatra ny fiterahana. Donc sur la sexualité teo amin'ny resaka firaisana ranofo hatramin'ny Konsily Vatikana faharoa noho Papa Jean Paul faharoa sy ankehitriny Benoît XVI ary François dia misy fivoarana lehibe amin'ny foto-kevitra io. Noho izany, miaraka amin'ny fisokafana bebe kokoa, fanamafisana izay voalaza tany ambolony hoe tsara ny firaisana ranofo, tena tsara. Ary ny lahy sy ny vavy natao hanana firaisana ranofo ampitiavana ao amin'ny sehatra ny fanambadiana. Ary ny firaisana ranofo dia fanehoana tsara indrindra ny fitiavana eo amin'ny lahy sy ny vavy. Ny lahy sy ny vavy dia mananjo hanana fahafinaretana avy amin'ny iray. Fahafinaretana ara-nofo. L'un par l'autre, un plaisir physique. Ny ankohonana dia sekoly voalohany ho an'ny Soatoavina izay ianarana ny fampiasana ny marina sy ny fahafahana. Ny fampalaza izahay ela ny ela 7 taona aty aoriana kana dia sekoly ho an'ny mpivady ary efa hoe sekoly dia maharitra ekena haharitra. Tsy nandeha any sekoly isika ohatrany hoe hanaraka fianarana 3 volana eny amin'ny université na fianarana asa dia mijanona eo. Tonga isika dia mijanona eo mandritra ny taona maro ary mivoatra. Mandroso isika satria rehefa nijerena dia mila ianarana ny fitiavana. Ary marina fa nieritreritra lalina izahay ny fampiainy betsaka, ny fametraka fanontaniana betsaka amin'ny fomba hoe ahoana ny ampitana ny hafatra momban-kana ary amin'ny teny frantsay dia hoe ho tia tsaratsara kokoa. Mifampiresaka izahay hoe tokony hatomboka eo amin'ilay fitiavana efa nisy teo amin'ny fiainam-pivady. Miresaka momba ny tsaratsara koa hatrany Masindahy Ignace, izany no hevitra azonay. Ahoana no ahafahana manolotra tsaratsara koa hatrany? Firy amin'ireo mpivady ao amin'ireo firenena mandroso no manana fiainan'ny vady matsatso na tsy misy sirony. Ny andro voalohany kana voalaza matetika tao kana no nanova ny rano divay Jesoa. Avy misotro divay tsara, izahay sady frantsay no tia divay tsara dia miteny ho anay izany. Fa ny divay dia malaza amin'ny firenena maro ihany koa. Midika izany fa afaka nahita fomba hamelomana indray ilay afo mahatonga anay tena tia. Indraindray ny fifaliana dia famantarana ny fahasambarana ihany koa. Tsy eo ny hoe eo. Ny fifaliana mazana dia aoriana fijaliana. Ao anatin'ny fijaliana, ao anivon'ny fahoriana dia mazana isika voasakana, voafatotra ary tsy afaka mahita ny hevitry ny zava-miseho. Fa ny lalana ny diavinay dia nampianatra anay hijery mihoatra.
ary efa miankina amin'Andriamanitra izahay dia miainy io traikefa io ary nahita fifaliana lalina. Andriamanitra dia mahatoky ary sy irery izahay. Ce qu'on a vécu pendant cette semaine Cana. Rehefa niala tao amin'ny herinandro ny Cana izahay dia tena nifankaty lalina miaraka amin'ny hafaliana be. Ny zavatra niova teo amin'ny fiainanay. Nanao zava-baovao ho anay Andriamanitra ary hatramin'izay dia nanome anay faniriana lehibe ny hanomezana azy, ny toerana rehetra eo aminay mivady ary hanaraka azy. Dans notre couple et de le suivre. Izaho Estelle dia mandrainao fokoa ho vadiko ary izaho vadinao. Manome toky aho ho tianao tsy hivadika ao anatin'ny asambarana. Le message que le pape François Ny hafatra avy amin'ny Papa François dia milaza fa ny fitiavana izay tadiavin'ny lehilahy sy ny vehivavy ao amin'ny fiainam-pifandraisany sy miaraka amin'ny zanany dia sombo ny fitiavan'Andriamanitra. et que donc Ary mba hiezahanao hiditra ny lalan'ny fiainam-panambadiana dia tena zava-miafina marina izany. il y a une joie Misy fifaliana lehibe ary fifaliana io dia tsy midika ho eo an-tampony foana. Midika izany fa mila manetry tena, miaiky fa tena mamela ny zanaka izay tsy nahafinaritra nandritra ny andro, manoroka azy satria mila milamina izy alohan'ny hatoriany, fihetsika lalina. Mitondra voninkazo ho an'ny vadinao satria sorena ianao. Na koa izy nanao fanomezana kily na sakafo feno fitiavana satria sarotra niarahana ny aina tamin'ny vadiny fotoana vitsivitsy izay. Fihetsika lalina daholo izany. Ce sont des gestes mystiques. Tu les vois les photos? Tu mets 2 ailes. Il nous semble important Ho an'ny mpivady dia tena lehibe ny hoe zava-dehibe ary fanamby ny fahamasina ny mpivady. Ahoana ny ahafana miaina io lalan'ny fahamasinana io? Et moi j'ai l'impression que pour Mieritreritra hoe ahafahana mampitombo io fitiavana io, misy zavatra roa lehibe: ny faharetana, maharitra sy malefaka amin'ny iray, ary ny fanantenana. Aza misahatra manantena mihitsy. Mazana mandalo ny fotoana amin'ny fiainan'ny mpivady. Ohatra ny hoe tsy misy zavatra afaka hiova ary ho sarotra foana ny zavatra rehetra. Tsara raha mitodika amin'ny Kristy. Ny fijery feno fanantenana ho antsika tsirairay hanampy antsika hilaza fa afaka manohy manantena isika hiara-mandroso isika mivady. Ho renentsika ny voalazan'ny Pape François, ny antso ho an'ny fitiavana sy ny fahamasinana dia tsy zavatra voatokana ho an'olombitsy akory, tsia. Na izao azy, raha manana maso afaka mijery tsika, afaka mahita tazantsika izany manodidina antsika. Mitoetra mangina ao am-pon'ireo fianakaviana amin'ny fanolotra fitiavana, famelana, famindram-po ary manome am-pahanginana tsy mieboebo. Ny evanjelin'ny fianakaviana dia tena fifaliana marina ho an'izao tontolo izao. Amin'ny fotoana hoe ao anatin'ny fianakaviana, Jesoa dia afaka hita hatrany. Le plus du mariage chrétien, Ny tombony fanambadiana kristianina dia ny feon'ny feritreretan'ny mpivady na tokony hananana. Tsy hoe iray ampiana iray izy ireo, fa telo. Ary amin'ny fotoana iarahan'izy ireo tahaka ny lehilahy sy vehivavy miaraka dia tsy olon-droa fotsiny ihany izy ireo fa eo avoan'izy ireo Andriamanitra. Ny fanahin'Andriamanitra dia mampianatra azy hitia. Andriamanitra amin'ny zanan'lahy dia manoro fa ny manome tena dia midika ny tena fitiavana. Ahoana ny fifanasana tongotra ny tsirairay? Ahoana ny fifanajana toa ny Jesoa nanaza ireo olona mifanena taminy? Ary indraindray hitehiteny aho hoe fa ny sakramentan'ny mariazy eo amin'ny mahiray azy dia mampiseho koa ny endriky ny iray, tena trinité, satria ny iray dia manome ny fiainany ary izy ireo koa dia nantsoina hifanome fiainana amin'ny fomba mahamety azy toy ny iray.
Mahari-po sady mora fanahy ny fitiavana tsy mialina, tsy mirehare, tsy mieboebo, tsy manao izay tsy mahamendrika, tsy mitady ny azy, tsy mora sosotra, tsy manao otri-po, tsy mifaly amin'ny tsy fahamarinana. Fa miara-mifaly amin'ny fahamarinana kosa, mandefitra ny zavatra rehetra, mino ny zavatra rehetra, manantena ny zavatra rehetra, maharitra ny zavatra rehetra, ny fitiavana tsy ho levona mandrakizay. Tompo, ampianaro izahay hibanjina ny famira-pirata ny fitiavana marina, amboary ny fianakavianay ho toerana iraisana, fifanajana ary fanakalozan-kevitra. Avy manome aina vaovao ho an'ireo mpifankatia ao anatin'ny hasarotana, ambarao ao am-pony ny fitiavany, omeo azy ireo ny fitiavana sy ny faharetana, ary aoka ny fitiavany sy ny hafaliana ho vavolombelona ho an'izao tontolo izao.